Adala ihany angamba mbola miteny hoe Malagasy sambatra. Raha ny zavtra misy eto izao ve dia mbola hodiana tsy fantatra? Ny zava-drehetra mikorontana ambony sy ambany. Fa tena ianao marina nefa ry mpitarika no nahatonga an'izany. Marary ny vahoaka mijaly andro aman'alina. Betsaka ny tsy an'asa tsy mahita hanin-kohanina. Ka mahatsapa hirifiry tompoko ô mahatonga ray mitaraina nefa tsy ny henoinao ka fitalahoana verin'aina. Jiro, rano, kizarizary aby amin'izao fotoana sa ireny promesse rehetra fa nataona tsy tsaroana nefa zay mahatsiaro mahatadidy azy tsara fa hoe hampitombonao ny herinaritra misy eto Madagasikara nefa hatramin'izao tsy vitanao ireny ka nahoana moa ry mpitarika ny vahoaka no tsy hiteny na midika anie ianao hoe tena nandainga. Ka mba misy taha kely azafady mieritreritra mba misaina. Malagasy manontolo mijaly mafy amizao. Tena nipotehinao lavanila any am faritra Savao nefa ry mpitarika ianao mihitsy no niteny rehefa anao tafapetraka vidy nampiakarinao avy telo heny de samila ariary ny prix ny manta tamizay fotoagna zay fa nampidininao lay izy novadihanao zahay nagninoana loatra ny gasy e mba teneno azafady no nataona ohatrizao nalatsakanao ankady. Ampanajana ry mpitarika sao dia tsy rariny tokoa. Ny olona hitaky ny zony ve dia darohana ihany koa? Mampalahelo, mampalahelo isika vahoaka malagasy. Betsaka ny maty sy maratra satria voatifitra basy. Aiza no hiafarana raha mitohy hatrany izy tio? Ka mifohaza daholo nda hijoro anio fa grave loatra ny miseho eto Madagasikara. Mba hanao ahoana re ny ho avin'ireo taranaka vafara?